Valy miarabantsika tsirairay avy indray tonga eto amin'ny famintinana ny lesona izay nianarantsika nandritra ny herinandro iny dia ny lesona voalohany izany faly amin'ny mizara amintsika ny lesona mandrakariva ny rina dia nitondra zava-tsy ho anao fahalalahana fahatokiana ary koa hanampitombo ny finoana ao an'i Kristy ny lesona izay nianarantsika nandritra ny herinandro iny. Aloha handirantsika ny amin'ny famintinana ny lesona dia hivavaka isika. Riranay tsara ny isan'andro mbola misaotra anao zahay ny amin'ny lesona izay nomenao anay nandritra ny herinandro iny. Misaotra anao ihany koa mbola manome fotoana anay ankehitriny ahafahanay mamitina an'izany zava-dehibe tokoa ny dinihana dia mangataka aminao izay mba ampitoetra ao anatinay mandrakariva ny teninao ary koa hahalalànay tsara ny fitiavanao sy indrindra ny tianao eo amin'ny fiainanay tsirairay avy. Mitenena toy fa voninkaino anao zahay amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Ny lohateny lesonantsika moa dia manao hoe ilay ady ao ambadiky ny ady rehetra. Ilay ady ao ambadiky ny ady rehetra. Tsenjerintsika dia ny Apokalipsy 12:7 sy ny 8 manao hoe ary nisy ady tany an-danitra Mikaela sy ny anjeliny niady tamin'ilay dragona ary ilay dragona mba amin'ny anjeliny kosa dia niady nefa tsy naharesy sady tsy nisy fitoerana ho azy intsony tany an-danitra. Miaina tanteraka ao anatin'ilay fifanandrinana manerana an'izao rehetra izao tokoa isika na dia tsy mahatsapa an'izany azy isika na tsy mino fa misy izany dia tena zava-misy ny ady. Ara-panahy ireo hery mpifanandrana an'ireo tsy hitan'ny masontsika nefa afaka mahatsapa ny vokatry ny ady isika. Misy ny loza, misy ny fahalotom-pitondran-tena, misy ny fahafatesana, misy ny loza mahazo ny fanjakan'Andriamanitra, ny fahatokian'ny anjely sy ny tontolo tsy lavo. Ankehitriny koa dia tadidim-mondoza ny fahatokianao sy ny fahatokiako. Mandritra ny herinandro iny tsika dia nijery mahakasika an'io ady io, ny fiandohan'ilay ady, ny fikomiana tany an-danitra, ny fikomiana eto an-tany, ny manohitra ny fitiavana ary ilay ady ankehitriny. Raha mahakasika an'ilay fiandohan'ilay ady dia ny zava-nisy tao Edena izay nisy ny zava-mananaina anankiray namporisika ny Eva tsy hahatoky an'Andriamanitra no maneho fa nisy fikomiana an'Andriamanitra talohan'ny nisian'ny olombelona. Fahavalo no hiantsoan'i Jesosy an'io zava-mananaina izay mamafy tsy fahatokiana eo amin'Andriamanitra sy ny zava-boariny io dia ilay nambarany hoe devoly. Ny fanontaniana voalohany tokony apetratsika amin'ny tenantsika dia ny hoe Andriamanitra ve namorona devoly? Izany hoe namorona zava-mananaina ratsy ve izany Andriamanitra? Ny Baiboly dia milaza ary manambara fa ny devoly dia anjely antsoina hoe Losifera. Tonga lafatra sy tsara tarehy ny namoronana an'io anjely io. Nasandratra ho eo amin'ny toerana avo indrindra izay azon'ny anjely andraindrainy izy, kerobima mpiaro. Raha tonga lafatra ary Losifera, ahoana no nahatonga azy ho devoly? Ahoana no niandohan'ny ady teo amin'Andriamanitra sy izy? Nomen'Andriamanitra fahafahana isafidy tokoa izy, tahaka ny zava-boariny rehetra. Ary tsy hay hazavaina fa nanapa-kevitra ny ikomy Losifera ary naniry ny hipetraka eo amin'ny seza fiandrianan'Andriamanitra mihitsy ary izy. Izany no nahatonga ilay fikomiana tany an-danitra tamin'ny faniriany aka ny seza fiandrianan'ny lanitra dia nitondra fisalasalana teo amin'ny anjely momba ny fahamarinan'ny fitondran'Andriamanitra Losifera. Zavatra mananaina afaka ve izy rehetra ary nahoana no milefitra amin'ny lalàna enjana sy mety ho tsy ara-drariny na haingotraingotra? Nanjary Satana ilay mpiapanga i Losifera. No laviny avokoa ny antson'Andriamanitra ho amin'ny fiovam-pitondran-tena. Nanjary ady ankariary ilay fikomiana, ady izay tsy maintsy nandraisan'ny anjely tsirairay fanapahan-kevitra. Ampahatelony tamin'ny anjely no nanaraka ny Satana, fa ny ambiny kosa nitoetra mahatoky tamin'Andriamanitra. Mbola mitohy anefa io ady io ankehitriny, mbola miasa Satana, miezaka mitaona ny olona rehetra hikomy amin'Andriamanitra izy. Tsy misy afa-tsy
antoko anankiroa, ireo izay te hankatony lalàn'Andriamanitra sy ireo izay mandahany izany, ary antsika ny fanapahan-kevitra. Tohizan'ny tokoa manko ny fikomiana teto an-tany, noforoan'Andriamanitra tao anatin'ny tontolo tsy misy peti-pahotana fa tonga lafatra ny anjely. Toy izany ihany koa noforoan'Andriamanitra tao amin'ny tontolo tonga lafatra tsy nisy ota ny olombelona. Toy izay nataony tamin'ny anjely dia noharian'Andriamanitra hanana fahafahana misafidy koa isika, koa dia afaka mampiasa an'izany fahafahana izany i Adama sy Eva. Baiko tsotra no nomena azy ireo, hoy izy hoe fa ny azo fahalalana ny tsara sy ny ratsy dia aza hihinanana. Io ihany no teboka nahafahan'ny Satana mitondra fisalasalana tamin'izy ireo. Tamin'ny kafetsena dia tratrany ny tanjony. Nisalasala n'Andriamanitra i Adama sy Eva, tsy nankatoa azy ary niodina tamin'ilay loharanonaina. Nanokatra varavarana idiran'ny ota i Adama dia nifindra tamin'ny olona rehetra ny fahafatesana. Nanomboka hatreo dia miaina ao anatin'ny tontolo anankiray voamariky ny fanaintainana, voamariky ny aretina sy ny fahafatesana isika. Manohitra ny fahotan'ny Adama sy Eva ve zany isika? Manohitra ny fahotantsika avy ve isika? Fa samy efa nanota hozy izy rehetra ka tsy manana ny voninahitra avy amin'Andriamanitra. Na dia talohan'ny nanambarany ny vokatry ny tsy fankatoavana aza dia nampahafantarin'Andriamanitra tamin'ny Adama sy Eva fa efa misy drafitra ho fanavotana azy ireo. Saraka ny sitrapo tamin'ny mpamorona ny olombelona, saingy tsy nandany zanany tsy mahay mankasitraka an'Andriamanitra, fa naneho ny tena toetrany tamin'ny fitiavana azy ireo izay mihoatra ny finoana. Tsy voatery ho anjara mandrakizay ho an'ny mpanota ny fahafatesana. Naneho ny fitiavany tamin'ny nandoavany sandan'ny ota tamin'ny ainy Jesosy, tsy misy ninonninona ao anatintsika izay mahatonga antsika ho mendrika ny fitiavan'Andriamanitra. Kanefa isaky ny pidi-drà kely nalatsaky Jesosy tao Kalvaria dia hoy Andriamanitra amintsika, tiako ianao. Betsaka tokoa no nanehoan'i Jesosy ny fitiavany antsika. Izy no namorona ny zavatra misy, nanjary voahary izy avy eo, nandalo fahoriana, fijaliana, hanohanana ary fanaintainana tahaka antsika ihany koa izy, nalaim-panahy tahaka antsika ihany koa izy. Marina izy ka ny sitrapo no nijaliany noho ny fahotantsika. Ary tamin'ny nahafatesany sy ny nitsanganany tamin'ny maty dia nanome toky antsika ny amin'ny fiainana mandrakizay miaraka aminy izy. Ankehitriny dia mifoana ho antsika ao amin'ny fitoerana masina any an-danitra Jesosy, amin'ny alalan'ny rano izay nalatsany teo amin'ny hazo fijaliana, dia maneho amintsika eo anatrehany ray sy eo anatreham-poniny izao rehetra izao ho an'ny olona marina sy tonga lafatra, mendrika ny hanana toerana any an-danitra Jesosy. Noho izany dia asaina manantona an'Andriamanitra mipatokina amin'ny alalan'i Jesosy isika. Tiany Jesosy ny hianterantsika aminy, amin'izay filana rehetra eo amin'ny fiainantsika. Eo amin'izay misy tahotra dia mitondra fiadanana izy, eo amin'izay misy fahamelohana dia mitondra famelan-keloka izy, eo amin'izay misy fahalemena dia mitondra hery izy. Fanirian'i Jesosy lalina indrindra dia ny iaina miaraka amintsika mandrakizay. Izany tokoa ve no fanirianao lalina indrindra? Iriko mba hoeny izany ny amin'ny valiteninao. Ety am-pamaranana ity latsoratry Madamo White ity no amaranantsika azy. Manao hoe rehefa mianjady aminao ny fakam-panahy, rehefa toa manodidina ny fanahinao ny fanahiana, ny fahaverezan-kevitra, ny aizina dia mijery ilay toerana izay nahitanao faran'ny fahazavana. Mitsara eo amin'ny fitiavan'i Kristy ary eo ambany fikarakarana sy ny fiarovany. Rehefa miady mafy hanjaka ao am-po ny fahotana, rehefa manindry ny fanahy ny heloka ka manavesatra ny feon'ny fieritseretana, rehefa manamaizina ny saina ny tsy finoana, dia tsarovy fa ampy ny fahasoavan'i Kristy, andresy ny ota sy androaka ny aizina. Rehefa miditra amin'ny firaisana amin'ny mpamonjy isika dia miditra eo amin'ny toeran'ny fiadanan'ny saina. Amen.
Irenay tsara ny isan'andro mbola misaotra anao ny amin'ny lesona izay nomenao anay io nandritra ny herinandro iny. Misaotra ihany koa izay manome fitiavana anay, manjaka hariva ary koa manao izay ahavoavonjy anay. Angataka aminao izay mba ampianarinao ny zavatra tsara indrindra avy aminao, dia mba hananany fiadanam-po sy ny fiadan-tsaina aminao. Ampianaro izay ary ampio mba hatoky anao manjaka hariva ny amin'ny zavatra rehetra ny amin'ny fiainana izao. Amin'ny anaran'i Jesosy, amen. Mianatra eo an-tongotry Jesosy isan'andro.